Dia mbola ankafaliana tanteraka indray ary no iarahabana anao manaraka anay eto amin'ny televiziona malagasy amin'ity alin'ny fahenin'ny volana septambra 2020 ity. Mikasika ny izay indray ary dia ny alizay tsy maro toerana no handrafitra ny mety ho toetry ny andro ary ho an'ny rahampitso manokana fa somary azo vahana izany izay alizay izay, izany hoe ho lasa alizay antonony raha ho an'ny talata sy ny alarobia. Vokatr'izay izany aloha ny maripana amin'ny ankapobeny tsy hisy fiovana firy fa somary mangatsiatsiaka eny ihany raha ho an'iny faritra ampovoan-tany manontolo iny sy ny ilany atsinanan'ny Nosy. Aty amin'ny ilany andrefan'ny Nosy kosa no hiakatra tsikelikely ny maripana ary tena hidangana be izay any amin'ny alarobia any ho any. Hojerentsika ary ho an'ny rahampitso maraina izany dia tazantsika fa ahitana orana ny Antalaha sy ny Analanjirofo, torak'izany koa ny Vatovavy Fitovinany sy ny Atsimo Atsinanana somary mandrahondrahona ny faritra Atsinanana. Amin'iny ilany atsinanan'ny manontolo iny aloha dia mbola andrahondrahona ihany ny andro, andrahona ihany koa aty amin'ny faritry Melaky sy amin'iny Bongolava sy amin'iny Menabe iny ho an'izay rahampitso maraina izay. Ifandimbasan'ny rahona sy ny masoandro hatrany ny faritra sisa. Ny tolakandro ho an'ny rahampitso izay ihany ary dia mbola mitoetra ny orana ho an'ny Antalaha sy Analanjirofo ary Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ka hatraty amin'iny Taolagnaro iny. Mandrahona mety hiarahana tandrifindrahona kosa amin'iny Bongolava sy Miandrivazo iny. Mandrahona hatrany moa ny faritra Melaky sy amin'iny manodidididina ny Nosy Be iny. Mandrahondrahona ny ilasanan'ny afovoan-tany. Mbola ahitana izay rahona izay, izay mety harahan'orana ihany koa amin'iny tapany avaratry ny faritra Anosy amin'iny faritra Ihorombe iny. Dia mbola ho maina moa any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ary ho an'izay rahampitso izay dia manodidina ny 10 ka hatramin'ny 12 ny ambany indrindra dia ampovoan-tany, 19 ka hatramin'ny 21 ny ambony indrindra. Ary aty amin'ny morontsiraka atsinanan'Anosy kosa dia 16 ka hatramin'ny 26 izay maripana izay, raha toa ka 18 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra aloha dia 34 degré celsius any amin'iny Antsohihy iny hatrany. Raha ny fizotrin'izay toetry ny andro izay raha ho an'ny talata indray ary dia tahantsika izany fa somary nahazo vahana ny alizay satria dia ahitana orana avokoa ny aty amin'iny faritra atsinanana manontolo hatraty amin'ny alalanjirofo atsinanana Vatovavy Fitovinany ka hatraty amin'ny atsimo atsinanana, mandrahondrahona amin'iny ilana sanany afovoan-tany manontolo iny izay mety arahana herika eny antsefatsefany eny. Mbola mandrahona ihany koa ny Bongolava sy ny faritry Melaky iny ho maina any amin'ny faritra sisa. Ny maripana izany ho an'izay talata izay dia manodidina ny 11 ka hatramin'ny 13 ny ambany indrindra aty amin'ny ampovoan-tany, raha toa ka eo eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 21 hatrany ny ambony indrindra. Morontsiraka atsinanan'ny Nosy 17 ka hatramin'ny 18 ny ambany indrindra, raha toa ka 24 ka hatramin'ny 26 ny ambony indrindra. Aty amin'ny andrefan'ny Nosy moa dia manodidina ny 18 ka hatramin'ny 32 izay maripana izay. Ny mafana indrindra dia any amin'ny faritry Sofia iny hatrany, 34 degré celsius. Raha ho an'ny alarobia ary dia mbola mitoetra hatrany ny aly izay satria dia hanorana ny atsinanana manontolo manomboka aty amin'iny Diana, Sava, Analanjirofo, ny faritra atsinanana sy Vatovavy Fitovinany ary atsimo atsinanana Taolagnaro iny. Mbola mandrahondrahona hatrany ny ilatsahan'ny afovoan-tany manontolo iny izay mety harahan'ny herika hatrany moa izay ary dia mbola mitoetra ny orana tandrifindrahona raha ho an'ny Bongolava sy ny faritra Miandrivazo sy manodidididina ny Nosy Be iny. Aty amin'ny faritra Anosy koa dia mbola mandrahondrahona hatrany sy ny faritra Ihorombe, ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ny faritra sisa. Ny maripana ho an'izay alarobia izay ary dia manodidina ny 11 ka hatramin'ny 12 ny ambany indrindra dia ampovoan-tany ary toa ka eo eo amin'ny 21 eo hatrany ny ambony indrindra. Morontsiraka atsinanana 17 ka hatramin'ny 26 ny maripana, morontsiraka andrefana 18 ka hatramin'ny 33 izay maripana izay, ary mahatratra hatramin'ny 34 ho an'ny alarobia izany any amin'iny faritra ny Sofia sy ny faritra Boeny iny. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny andro masaka natolotra anao tamin'ity anio ity, dia mankasitraka anao indray nanaraka izany hatramin'ny farany, manasa anao manaraka indray ary veloma tompoko.